izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatratr'ity alakamisy maraina fahafolo ny volana oktobra ity. Manonona ny fahasoavan'ny Tompo aminao ary mirary ny soa sy ny tsara indrindra mba ombam-pahasoavana sy ny fahombiazana anie ianao. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ianay tsara indrindra an-danitra ô, atolotray anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra. Misaotra anao izahay fa mbola amenao izao tombontsoa lehibe izao indray dia ny hafahana mandre ny teninao. Aoka ianao Tompo ô tsy hiala aminay fa ny fotoana izay andraisanay anao anie hahatonga anay ho resy lahatra hatrany ny amin'ny fahamarinanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohateny mofonenantsika androany dia manao hoe zavatra izay tsy fantatrao. Nalaina ao amin'ny Jeremia toko fahatelo amby telopolo andininy fahatelo manao hoe, Antsoy aho dia hovaliako ianao ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Amena. Tsy azontsika an-tsaina fa ny fahamasinana izay irintsika fatratra sy itolomantsika ao anatin'ny vavaka dia tanteraka amin'ny alalan'ny fahamarinana sy ny fitondran'Andriamanitra, amin'ny fomba izay tsy ampoizina indrindra aza. Raha mitady fifaliana ianao, dia indro ary ny alahelo indray no tonga. Raha manantena fiadanana isika, dia matetika manjary vao mainka miahiahy sy be fisalasalana satria tojo zava-tsarotra izay tsy azontsika ialana. Ao anatin'ireny zava-tsarotra ireny no misy ny valim-bavaka izay andrasantsika. Tsy maintsy Arehitra amintsika ny afon'ny fahoriana mba hahatonga antsika ho voadio ary tsy maintsy ampifanarahana amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny sitrapontsika. Mety hahatonga alahelo sy fitsapana lehibe indrindra amintsika ireo mahalala ny fontsika eto an-tany. Mety ho diso hevitra momba antsika izy ireny ka mahita fa Mamitaka isika ary mitotongana ny fiainantsika satria manaraka ny feon'ny fieritreretana izay nohazavain'ny Fanahy Masina isika ka mikatsaka ny fahamarinana toy ny harena miafina. Mety handalo fitsapana sy fizahan-toetra ihany koa ianao satria hitan'Andriamanitra fa mahasoa anao indrindra ny ampandalovina fanitsiana vao afaka mandray ny fitahiana izay ilay katsahinao fantatro io ianao. Aoka tsy ho kivy isika e, na ho resin'ny hoe fisalasalana ka hihevitra fa tsy nohenoina akory ny vavaka ilay izay asandrantsika. Tsy nanome toky Andriamanitra fa handrotsaka fitahiana amintsika amin'ny alalan'ny fantsona izay nofidintsika. Hendry loatra manko izy ka tsy hanao fahadisoana ary mihevitra izay mahasoa antsika isan'andro isan'andro. Tsy hamela antsika hisafidy araka izay saim-pantatsika izy fa araka izay mahasoa antsika. Ny drafitr'Andriamanitra hatrany no tsara indrindra na dia tsy voatery ho takatry ny saina mandrakariva aza izany. Amin'ny alalan'ny asa mafy sy ny tolona ary ny fandavan-tena ihany no mety azahoana ny fahatanterahan'ny toetra kristiana. Sarobidy tsy hay tombanana tokoa ny fanomezan'Andriamanitra. Ny fahasoavan'ny Fanahiny, aoka tsy hihemotra isika na mangirifiry na ihany koa hoe mampietry antsika toy inona aza ny fisedraina sy ny olana sy ny fizahan-toetra. Ho mora tokoa ny lalana mankany an-danitra raha tsy misy ny fandavan-tena, raha tsy misy ny hazo fijaliana. Hirohotra ho any ireo olona araka izao tontolo izao Hirohotra any ihany koa ny mpihatsaravelatsihy. Misaora an'Andriamanitra noho ny hazo fijaliana. Misaora an'Andriamanitra noho ny fandavan-tena. Tsy hampaninona akory ireo ho an'izay novonjena sy navotana tamin'ny rany, ny miaritra an'ireo fahoriana, ny miaritra an'ireo fahafaham-baraka niaretan'ny Mpamonjintsika. Satria fantatsika fa. Ny fijaliana mahatonga faharetana ary n'inon'inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia aoka isika hanana tanjona alavitra satria efa nakiantsika am-pelatan'Andriamanitra ny fiainantsika dia fantatsika fa mahasoa antsika ny zavatra rehetra. Amen. Ry Tompo Andriamanitra o, mbola misaotra Anao ny amin'izany teninao izany. Tompo o, aoka hatanjahanao ny fonay sy ny sainay ka hahazaka ny fizan-toetra izahay, hahazaka hiaritra ny mafy ihany koa tahaka ny miaramilanao ary Hanana faharetana, hanana risi-po hatrany, ka ao anatin'ny vavaka, ao anatin'ny fiderana no entinay mamakivaky ny zava-tsarotra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Tsarovy.